Fa ho avy hoa za malala dans une heure fa dodosa anao isaky ny adiny iray antsoinao foana re olona ohatr'ireny hoe zazakely ireny ve nama le olona. Mba asio fahatokisana le entre antsika e! Efa firy taona niarahana ve dia mbola tsy matoky fa ianao tsinona diso mihaino vavan'olona loatra ianao. Maraina atoandro hariva dia lozana manoko-dresaka miaraka amin'ireo vehivavy célibataire mbola manao slip lundi mardi mercredi ireo. Ireo ny andanianao ny andronao dia aleonao mihaino an'ireo rehefa ireo no miteny hoe hitako nampirafy anao Njaka, hitako tany amin'ny boite Njaka. Aiza ny halalanao na iray amin'ireo olona ireo ihany no niaraka tamiko tany amin'ny boite tamin'ny lakamisy? Dia ianao dia mino ny zavatra tenenin'ireo fa rehefa za no miteny anao hoe matokisa ianao anah hoa a, madio ny saiko aho, ianao no tiako a, dia tsy mino ianao. Ireny mofo akondro itondrako anao isan-kariva ireny ve dia ianao mieritreritra hoe afaka mitondra ireny dia sady afaka mitondra ho an'ny volon'olona koa? Heverinao fa tsy lafo be angaha ny mofo akondro? Efa ho isan'andro ianao mahazo an'ilay akoho eo ambanidia dia mieritreritra ianao hoe raha mampirafy anao ve dia afaka hoe sady mahazo akoho ianao mahazo akoho koa ry Cynthia? Ny hetra-tranonao hitanao ny ny hofan'io hetra-trano aloako aminao dia ianao mieritreritra hoe sady afaka mandoa ny hetra-tranonao izany dia afaka handoa ny hetra-trano ry Miora amin'ny quatre millions quatre millions d'ariary angamba izay amin'ilay efitra anankiray dia miaraka amin'ny WC any ivelany. Quatre millions d'ariary no naloako dia ianao ianao mieritreritra hoe za dia haloa an'izany? Fa ho avy aho, dans une heure aho tonga eo. Aza aza dodosina be aho fa lasa imaizan'ilay ankizy aty koa ohatran'ireny hoe miaraka amin'ny zazakely ireny. Ka zay efa noteneniko anao zao hoe nisy varatra nipoaka ho'a teo jereo ny vaovao raha tsy mino anao nisy varatra nipoaka 16 nipoaka teto aminay teto daholo coup de foudre henjana be mihitsiny. Goaka be mihitsiny ilay lalana ato dia tsy afaka mandroso ato anaty tomobile zao tsy afaka mandroso. Ka aiza ny alalako an'izany hoe misy varatra ve miaraka amin'le le pluie artificielle aiza ny alalako an'izany fa ry zareo koa tsy namaky tsara ilay soratra tamin'ilay izy dia za foana ny endrikendrehana dia ohatran'ny hoe za foana no diso. Zay fa rehefa avy eo afaka adiny iray aho tonga any. Efa aty tamin'ity aho dans 30 minutes tamy fa raha teneniko anao hoe tsy mino hoe nirefotra anie le le groupe tato am-piasana anay. Dia mbola niverina ato am-piasana indray zay zao mitady an'le olona hoe iza no nandoro an'le groupe. Hitan-dry chérie le le ady any Ukraine io. Mino aho fa hitan-dry io. Misy fiantraikany be ato am-piasana ilay izy dia tsy maintsy mivory izay izao. Afaka tonga any aho, afaka atsasak'adiny eo aho tonga any. Efa efa teny an-dalana aho niverina fa misy olana kely tsy maintsy reglena kely ato am-piasana. Efa ho avy re ry chérie, hitan-dry i Ando ilay mpiara-mianatra aminay iny. Niantso anah izy teo. Nisy nangalatra koa hono ny groupe-ny zareo dia handeha ho any indray izao izahay hijery an'izany groupe nisy nangalatra izany. Hoe mbola ao ve? Chérie a, efa tafiditra ny taxi mihitsy aho io nahazo message io hoe nirehatra mihitsy ilay fiasana anay. Tena hoe nirehatra tsisy niray. Dia andeha hijery any zao zay zao hoe hoe ohatry ny ahoana ny lokon'ilay afo. Malala a, efa manomboka mihalafo koa ilay crédit fa zao enregistre fotsiny ity feoko ity dia isaky ny te hiantso anah ianao dia henoy fa mety izao ihany ny zavatra teneniko rehefa avy eo. May indray ny groupe Malala a, may indray ny fiasana anay, may ny groupe, may ny fiasana anay. Mbola may ihany indray koa ny groupe dia dia avy eo indray may ny fiasana anay. Dia avy eo zay tratran'ny coup de foudre henjana be. Malala, aleo nareo efa mianaka tonga dia matory fa aza sahirana miantso anah fa zay ato zao amzao alina zao misy formation ndray hoe ahoana ny mi-esquive varatra. Dia tsy fantatro hoe am firy ty ny tapitra fa tonga dia matoria dia am maraina tsika mihaona. Zay an!